Vavaka fiambenana, vavaka fiambenana. Arainao ny alatsinainy hatramin'ny zoma isaky ny amin'ny 7 sasany alina eto amin'ny pejy Andramoka Izaho Aky Radio. Vavaka fiambenana, vavaka fiambenana. Apokalipsy 1:20 ny 5. Ary nahita aho fa indro ny tanàna masina dia Jerosalema vaovao midina avy any an-danitra tamin'Andriamanitra, voaomana tahaka ny ampakarina efa miaingo eo amin'ny vadiny. Vavaka fiambenana, vavaka fiambenana. Arainao ny alatsinainy hatramin'ny zoma isaky ny amin'ny 7 sasany alina eto amin'ny pejy Andramoka Izaho Aky Radio. Vavaka fiambenana, vavaka fiambenana. Vavaka fiambenana, vavaka fiambenana. Arainao ny alatsinainy hatramin'ny zoma isaky ny amin'ny 7 sasany alina eto amin'ny pejy Andramoka Izaho Aky Radio. Vavaka fiambenana, vavaka fiambenana. Apokalipsy 1:20 ny 5. Ary nahita aho fa indro ny tanàna masina dia Jerosalema vaovao midina avy any an-danitra tamin'Andriamanitra, voaomana tahaka ny ampakarina efa miaingo eo amin'ny vadiny. Vavaka fiambenana, vavaka fiambenana. Arainao ny alatsinainy hatramin'ny zoma isaky ny amin'ny 7 sasany alina eto amin'ny pejy Andramoka Izaho Aky Radio. Vavaka fiambenana, vavaka fiambenana. Halleluja. Dia amin'ny fifaliana lehibe indray raha sana babalala ny amintsika amin'izao fotoana izao fa belay tena ko miano aminao eto androany ao anatin'izao fandarantsika vavaka fiambenana zay raha amin'ny fandalana Andramoka Izaho dia ny Aky Radio ny mpikambana tantin'ny groupe zay maresy dia faly miarabantsika rehetrarehetra dia manona fiadanan'ny tompo anampaka anatin'ny tokantrano rehetra izay mandray an'izao fandarana izao. Dia misaotra anao fa misaotra anao ny fidy indray hiaraka aminay eto amin'ity androany ity. Ary za koa dia aty ampahiry anao manao hoe tsy verimaina akory izao fotoana laminao eto zao ary matoky fa tsy kisendrasendra koa ny atagavanao eto raha androany anao vao miaraka aminay eto fa resy lahatra fa tena misy raha ilanin'ny tompo anao koa dia maretatra amin'ny farany adindray sasany hoe raha atsika ifampahiriantsika anatin'ny hira, anatin'ny tenin'Andriamanitra, anatin'ny famelabelarana, ivavaka hatramin'ny firenena dia tsika mivavaka androany ka dia tena aminao hoe maretatra amin'ny farany. Dia tahiny tompo isika tsirairay avy. Halleluja. Raha nabavintsika lovely ny hitra voalohany teto androany. Tahiny tompo raha nabavy lovely ary tahaka ny mahazatra moa dia zay miditra voalohany miaraka amin'ny menatsodrano miaraka amin'izareo ratsiratsy connexion any Madagasikara sy any Chine ka nitsodrano hoe raha nabavy lovely sy ny any Madagasikara sy ny any Chine zany dia ao amin'ny Isaia 5:20 andininy 12 sy 13 izay mivaky zao amin'ny anaran'i Jesosy. Isaia 5:20 andininy 12 sy 13 mivaky zao amin'ny anaran'i Jesosy. Fa amin'ny fifaliana no ivoahanareo ary amin'ny fiadanana no hitondrananareo. Ny tendrombohitra sy ny avoana avelona oby eo anoloanareo ary ny hazo rehetra ny antsaha ite-tanana. Ny hazo kipreso aniry ho solon'ny tsilo ary ny rotra ho solon'ny samvato. Ary anarana ho an'i Jehova izany dia famantarana mandrakizay izay tsy ho esorina. Halleluja. Amin'ny fifaliana ny ivoahanareo dia amin'ny fiadanana no hitondrananareo. Raha teo alohan'izao androany zao ohatry ny fenofeno tsilo ny fiainanareo ohatry ny tsy dia tena feno sampy vato reny ho solon'Andriamanitra. Hazo kipreso, hazo tena tsara sady mafy zany hazo kipreso no lafo vidy ary koa ho solon'Andriamanitra rotra eo anoloanareo reny zany hoe hovain'Andriamanitra mihitsy ny tontolo eo manodidina anareo fa somary nandalondalo ady mety nandalondalo olana ohatra somary nisatrisatra ny fahasoavana ny fitahian'Andriamanitra dia ho afangan'Andriamanitra reny ary ho solon'Andriamanitra zavatra fifaliana ho solon'Andriamanitra fiadanana eo anoloanareo.
ho tahiny tompony a inareo menakavy a Lovely-tina sy nareo rehetrarehetra any Madagasikara sy zareo any Chine. Tahiny tompo a taoriana ranavavy Lovely a razana zo Sylvie. Tahiny tompo a nambiny Tsomakrina nambiny Tsomakrina, Mina Angelina Diamant, Koda Léonie, Selena Rose Mina, ranavavy Lina, Andro Mirina, Andro Andry azafady, Erika Raka, Kadaka, Andro Andry, Jonatana, Fontaine Lalanirina, Elisa Tsiala, Marie-Jo, Aingolerina Rodriguez, Razana So Sylvie, Anjessica Patici, Rodine Marie, Soameva, Yama, tonga soa Rodine, tonga soa Tojo, tonga soa I Felana Rakoto, Rala Alain, Asany Apôstôly, Mami Koda Léonie, Felana Rakoto, tahiny Jesosy Selina Rose Mina, Miaja, Andolina Suzelle, Koda Nela, tonga soa daholo sika menakavy Marie-Jo, Lantony Rina, tonga soa ndray, Iaingo Lirina Andrinasolo, tahiny tompo Falra Heritovo, Ravakanana, Koda Léonie, tonga soa Tisisorana Lovely Rasonina Fabiola, Zamina Camarade Jesosy, Yama Sandola, tahiny Jesosy Tisisorana koa Rala Alain Asany Apôstôly fa dia tahiny tompo ianareo mianakavy rehetrarehetra mahereza hatrany hatrany. Androany tsika tahiny tompo Rantalela Marie Charline, tahiny tompo koa Mampionina, faly be mahita anareo faly tena faly ny fo mahita anareo rehetrarehetra zay tonga miaraka aminay eto androany. Androany ny ekipa miaraka amiko eto ifity ivavaka fanomboana, izy no hitondrantsika anatin'ny vavaka fanomboana androany. Avetsika ny tenin'Andriamanitra mahafinaritra be raha tsika miranabavy Aja sy Kapatitsia ary avy eo dia amelabelatra ny tenin'Andriamanitra dia avy eo ivavaka firy firenena na ranabavitsika Sylvie na ranabavitsika Soameva arakarak'izay zava-mitranga eo. Tahiny tompo Marina Tiana, Eliana Miariniaina, tahiny Jesosy daholo tsika rehetra andao ary tsika anomboka ny fotoana aloha dia avy eo tsika sady miresatresaka eo ihany anomboka fotoantsika anomboantsika ny fotoana ary etsika mampipetraka tsika mivavaka izany. Tahiny tompo fity anao avy hatrany ny fitenenana. Jesosy daholo tsika rehetrarehetra, tahiny Jesosy dada dia hiara hivavaka indray tsika amin'ity andro an'ity hametrahana ny fotoana eo am-pelatanan'Andriamanitra. Jesosy sotranao izahay Jesosy satria mbola nomenao tombonandro indray izahay Jesosy ahafahanay manomana ny mandrakizay anay, ahafahanay manakaiky anao bebe kokoa Andriamanitra. Ary misaotra Jesosy satria mbola tonga eto indray izahay mbola afaka mihaino ny teny mamy ary aminao Andriamanitra. Amin'izao fotoana izao izahay Andriamanitra dia mametraka ny fotoana ampelantananao feno Andriamanitra, tena hoe ianao anie Andriamanitra tena andray andraikitra nyity fandaharana ity, ianao anie hiaro ny correction Andriamanitra mba tsy ho tapatapaka, ahafahanay mifatoka tsara eo amin'ny teninao Andriamanitra, ianao anie anendry ny lelan'ny mpanomponao Andriamanitra mba ahafahan zareo mitondra ny teninao izay tianao ambara aminay amin'ity andro an'ity Andriamanitra, ary omano Andriamanitra ny fonay ahafahanay mandray ny teninao amin'ny fonay rehetra, ary tena hoe aoka ny teninao Andriamanitra hitondra vokatra ho amin'ny fiainanay Andriamanitra. Apetraka feno ampelantananao ihany koa Andriamanitra ny vavaka amin'ny firenena izay ho ataon'ny mpanomponao ihany koa, aokane hitondra vokatra ihany koa izany vavaka izany Andriamanitra, aokane tena hoe ho tonga eo anatrehanao izany vavaka izany ary tsy ataonao tsinitsinina izany Andriamanitra. Dia ny fanatrehanao anie ho aminay tsirairay avy Andriamanitra, ny fanatrehanao anie eo amin'ny tokantrano tsirairay avy, ary kasio ny fonay Andriamanitra amin'ity andro an'ity. Saotra betsaka Jesosy, saotra fa mino fa nenonao ity vavaka ity
ary mino aho fa hitanterahanao ny zavatra rehetrarehetra izay no angatahanay anatin'ity vavaka ity Andriamanitra. Dia ilainay anaranao Jesosy a, sotra Jesosy a, halleloia, amen. Halleloia. Mankasitraka indrindra amin'ny fititsika tao anatin'izay vavaka izay netiny teto amintsika teto izay a. Dia mahereza hatrany fity a, dia mitombo ozitra, mitombo fahasoavana, dia mahereza hatrany a manao asan'Andriamanitra. Halleloia. Fity io manana fijona vavolombelona, zahako ny teny an'ilay izy satria mbola tsy mitoritera izy amin'ity semaine ity kabina fa mety tsisy fotoana ahafahany mijoro vavolombelona. Fa voninahitra rehefa nao an'Andriamanitra ao amin'ny zanakay iny fa tena omen'Andriamanitra tolotsaina mahavarina sy mahagaga. Nanao examen blanche zareo satria manao bac fity zao dia nanao examen blanche zareo. Dia nefa tamin'ny oral nanao oral ry zareo ry havana. Dia nitetaina kely izy tamin'ilay oral dia nentina mbavaka dia nandeha amin'izay. Dia nisy zavatra nitranga tany am-pianarana dia tao anatin'ilay oral. Dia tonga zany ilay mpampianatra manao ilay oral dia mpampianatra tena etitra be sady ohatrany hoe masika dia ohatrany tsy tia manome point mihitsy. Dia ilay ankizy teo alohan'ny fity vao nanomboka ny teny tamin'ilay oral dia tonga dia najanon'ilay mpampianatra. Okizay. Ndana aloha verenenarina ny zavatra nanao tsy ohatry hoe tsy hainao an'ilay tsy nenao an'ilay ankizy koa dia tsy nanomenao ten'ilay ankizy. Dia tonga tamin'ny anjarany fitiry havana dia nahazo fankasitrahana be izy tonga teo amin'ny anjarany. Hoy izy ilay mpampianatra hoe mbola tsy nahita présentation ohatran'izany aho izy zony ilay mpampianatra. Mbola tsy nahita mbola tsy nahita ohatran'izay zavatra nataon'ny fity izay. Dia ino no mbola teo ihany faly be fotsiny ny félicité-n'ilay mpampianatra dia efa faly be hoe hay mpampianatra masika be nefa tonga dia nanome teny mamy mahafinaritra be. Fa andro vitsy taty aoriana tamin'ity herinandro ity omaly nivaly ny fanadinan'ny fity dia voninahitra n'Andriamanitra nahazo 20/20 ry havana. 20/20 ny notin'ny fity tamin'ny oral izay tena ohatrany hoe sanatria irerarera hiteny aminareo hoe mbola tsy nisy nahazo oral 20/20 tao ampianaran'ny fity hatramin'izay. Fa ny fity 20/20 ny notiny tena nitsinjatsinjaka tena niorakoraka izay mianakavy mampinona tena latsa-dranomaso mihitsy mieritrehitra hoe zazakely io ngery havany eritreretina hoe ianao gasy kely avany amin'ny firenena mampalahelo kely any tonga aty andafy dia lohany ianao anatin'izy fa tsy rambony. Zany tenanareo fa possible ngery havantsika misitraka an'ireo tsodranin'Andriamanitra hoe lohany fa tsy rambony amin'izay le alehanao tsy miankina amin'ny alehanao na any andafy ianao na any Madagasikara. Fa rehefa 20/20 ny anjaranao dia 20/20 ny anjaranao. Na iza mizy ianao no manin'Andriamanitra anao ny fahafahana dia afaka ianao. Halleloia. Dia faly be zay dia mba anao ralina koa ny ravaka nanahy entina mbavaka zany dia mahazo 20/20 koa tsika ngery havana vavaka ny anton'izany rehetra zany mahita fity zany vao ianao ny eo an'olona mpampianatra tsy dia ozy mpampianatra mahafinaritra koa zany ianao zany nefa olo-kafa tena tsy arak'izay ho an'i Jesosy ny voninahitra. Tena ho an'i Jesosy ny voninahitra fa tena azo tsapaitanana ary izy dia mijoro vavolombelona aminay eto foana. Misy fotoana izy nanao examen écrit ka tena teneniko anareo fa fity lany inona ny tena andany fity andro ohatra ao amin'ny chambre anao rehefa amin'ny alina mianatra kely izy dia mira fiderana mba mitenareo hoe dia raha foana io Andriamanitra io fa io ny anokatra ny sainao fa dia any amin'izay ianarana no mipotra any amin'ilay fianarana. Mahafinaritra ry havana mivavaka, mahafinaritra ny mivavaka apetrao amin'Andriamanitra ny fanadinanao ary alao lany andro manao mivavaka izay lany andro mianatra fa ny fanadinana ataonao ohatra ny manao fotsiny ianao sisa fa afaka ny anaranao. Izy ireo vavolombelona amin'izany ngery havana zahako no fanadinana koa taty tamin'ny 2 taona lasa fa herintaona sy tapany lasa dia le niteneniko anareo hoe za sady manao fandalina eto vita ny fandalina vao manana fotoana ianarana lesona nefa raha pitso ny examen dia inona moa ravana
tamin'izay le nitanteraka hoe nisy ny olana tato amin'ny lamozika tato dia tsy afaka mitodika dia sady orona mampioneo aho tamin'izany no vita fandany efa te apitory mianatra le boky be ohatr' izany pazy anankiray fotsiny mba nijereko tamin'le boky jerijereko teo tonga ny examen ny ampisony ipazy ray nijereko io mihitsy ny voaka tany mba nahazonao tokoa 199/200 ny pointko tamin'izay ary tamin'izay fotoan'izay mba nampiavaka ihany koa dia zao reo olona rehetra nyerinanao tamiko an'ireo examen reo formation reo zafady indrindra toko efa mahay an'io zavatra io daholo fa manavao sisa manavao za zay mihitsy avy nanao an'io fa rehefa Andriamanitra no momba antsika examen zany tsy olana amintsika zany afakytsika zany ka dia mirary soany ravaka nanahy apetrao amin'i Jesosy fa 20/20 io afaka koa ianao. Halleloia. Hotahiny tompany ianareo mba andramoka izao zany hoe arao fiderana ny zavatra rehetrarehetra aza vesarana be loatra hoe mianadesona fa mianara kely dia mandany fotoana mivavaka fa ho hitanao. Halleloia. dia re zao ny lovely anao examen ko izy boky be dia tsisy fotoana anaovana révision tsika matetika hatramin'ny tsisy fotoana io ina mahatonga antsika sisy fotoana asan'Andriamanitra raha nandinakany amin'ny bara tsy nampanam-potoana antsika 5/20 noatsika fa inany natonga antsika tsy nanam-potoana asan'Andriamanitra koa dia mahereza tahiny tompo nareo rehetra zay mbola mianatra sany alafanadinana tonga avy amin'ny ambony indrindra misy olona nala permis ato tsy ho ela tonga dia afaka. Halleloia. to dia azonareo ny permis mahereza petrao amin'i Jesosy ny zavatra rehetra nosika nao hira anankiray nantirytytsika hiditra amin'ny tenin'Andriamanitra zay hoetindranababitsika haja sikapatitsy. Halleloia. Verina ihany filazana amin'ny 4 avril ifo 5 avril tsika manao pasika ny pasika ataotsika ao anaty Zoom ny pasika tsika tsisy live eto tsy misy live ataotsika mifandarana fa ny anaty Zoom isika no anatanteraka anatotosa ny pasika. Halleloia. amin'ny pentecoste tsika rehetrarehetra vao miona daholo. Amen. fa mipasika tsika ao anaty Zoom tahiny tompo ary meno finaritra daholo ataotsika tira mahafinaritra be ty hoe ny faniriko. Halleloia. ndao ary meno finaritra daholo lasa kely zany feoko zany meno finaritra daholo isika tsiray avy. Amen. Shadi chachizai, Zanamaka.
soatra an'Andriamanitra sika amin'izany izany tsara le iry mahafinaritra kely le izy tomponsika rehetrarehetra izy mbola tsy voaravako zona viavin'Andriamanitra anjara ro volana aony tsy teto izy mivady tonga sondray ianao mahafinaritra be mivoyage tahiny Jesosy ihany koa izy mbola tsy voaravako Eliana efa narabaiko mami tahiny Jesosy Selina Rozmina tonga soa Marie Charline efa narabaiko arabena koa ranabavy Angelina fa tsy hitako message nao tsy taty arindrina félicitation koa naova nahazo 20/20 koa izy tamin'ny fanadinina sinoana taony alleluia tahiny tompo dao efa dia miraradraraka ny 20/20 eto tahiny tompo itody rahony soa rehefa te hanala fanadinina zany dia mody mandehana kely aloha hoe detina mbavaka alleluia amen tahiny Jesosy daholo nambinina mbola tsy narabaiko Suzelle tonga soa tafiditra Soamatsara tahiny tompo daholo zay ka mbola tsy voarava dia andao atsika hieno tenin'Andriamanitra eny tenin'Andriamanitra tsika hoentin'ny ranabavitsika Jessica Patitsia dia avy eto Frantsa dia avy eo tsika tonga dia hiditra amin'ny famelabelana ihany koa ka dia tahiny tompo ary ranabavy Jessica Patitsia anao avy hatrany ny fitenenana alleluia dia minofinaritra tsika rehetrarehetra andao ary aorian'ny tolotenina dia miverina eto ahako mandeha manao famelabelarana minofinaritra daholo fahatafahona amintsika indray ny tenako ry havana ary manonona ny fiadanan'i Jesosy Kristy amintsika menakavy dia raisiko fahasoavana lehibe hatrany ny azahoako mitondra ny tenin'Andriamanitra amintsika anio. Ny tenin'ny soratra masina entiko ifampizarana amintsika angalantsika fampianarana dia hitantsika ao amin'ny epistily ho an'ny Romanina. Epistily ho an'ny Romanina, Romanina 12:12. Rehefa hita dia vakitsika mianakan'i Jesosy. Ny soramandry dia manao hoe ny fitondran-tena mahamendrika ny kristianina. Ary aza manaraka fanao izao tontolo izao fa miova amin'ny fanavaozana ny saina hamantaranareo ny sitrapon'Andriamanitra dia izay tsara sady ankasitrahana no marina. Amen. Andriamanitra ry havana dia efa fantatsika fa izy dia nanome fonantsika safidy. Nanome antsika safidy hatrany amin'ny Adama sy Eva hatrany am-boalohany dia efa nomeny safidy sika olombelona tsy mba nanerytsika mihitsy izy. Eto izy izany dia tenin'Andriamanitra eto milaza hoe aza manaraka ny fanao izao tontolo izao. Tsy voatanisa eto daholo izany rehetra izany izay fanao izao tontolo izao fa mba misy teboka telo tiako isariana saitsika iveriko fa mba anisan'ny lehibe mba tokony ho fantatsika mba tsy halasaka atsika mba tsy handanatsika amin'ny fandehanan'izao tontolo izao. Dia izay teboka telo izay no entiko amintsika satria manko ny matetika ny olona rehefa misy malatsaka dia hoe ka olombelona ihany na hoe manjitany satria dia manao zavatra tsy nahy izany ka ny amanaraka no arenina. Kanefa raha ny aina ary raha nahareny tenin'Andriamanitra dia mba mety tsy ho lava ary mety tsy ho lavaka tanatin'izany fanarahana izao tontolo izao izay tsy mitondra amin'ny famasinana ary mandavo mandeha any amin'ny fahaverezana foana ilay tsy fanarahana izao tontolo, tsy fanarahana ny tenin'Andriamanitra ry havana. Dia ny teboka voalohany ary dia izao aka tenina soratra masina iray ao amin'ny epistily voalohany any Tesalonianina voalohany 5:17. Misy an'izao teny izao hoe mivavah ka aza mitsahatra. Mila mifandray tsy tapaka amin'ny Jesosy Kristy sy amin'ny Jehovah Andriamanitra sika ry havana amin'ny alalan'ny mivavaka.
mila manokana fotoana satria Jesosy ary nefaka tety ambony tany dia tokana izy tsy haka tamin'ny mpianatra ny tendrombohitra na dia mivavaky. Aza mionona amin'ny hoe makany am-piangonana fotsiny na hoe miandry mpanompon'Andriamanitra hivavaka ao anao. Hoe rehefa afaka ihany aho vao manam-potoana amin'izany hivavaka izany fa be ny zavatra irehako. Miezà hanana fifandraisana tsy tapaka amin'ny Jesosy Kristy ry havana satria izy no milaza fa eo amin'ny toerana, eo amin'ny fotoana iantsonao azy dia eo izy. Fanalahidy amin'ny fiainana manontolo ny fifandraisana aminy. Fankazara amin'ny tsy toa dia hiadana ianao. Voalaza ny teny soratra masina izany ry havana. Teboka faharoa mba tiako entina amintsika koa dia mbola handray ihany tsika amin'ny epistily faharoa an'ny Timoty koa. Amin'ny teny soratra masina foana no tondratsika ny fampianarana. Amin'ny Timoty faharoa toko 4 andininy 5 tapany ihany hoe fa ianao kosa mahonona tena amin'ny zavatra rehetra. Eto dia te haka ohatra kely amin'ny fiainana andavanandro tsika fotsiny hoe notahiny ianao izany. Dia atao izany hoe mba manana mihoatra, manana ny ampy ianao. Afaka ataonao daholo izay tianao rehetra, nananao daholo ny rehetra. Efa izao ry havana, maiza mandanjalanja tsara fa ny fahaizana mandanjalanja no fiadiana entina nanana an'ilay faharetana sy fiononana. Raha ohatra ianao izany hoe mihevitra ve ianao fa raha ohatra ka mividy zavatra dia mihevitra ve ianao fa ohatra hoe ny zavatra hitanao dia ataon'ny olona, nanana ny olona, dia izaho koa mba te hanana an'iny, dia mihevitra ve ianao fa asoanao iny. Mila mandanjalanja ry havana, na dia nananao ary ny fahefana azon'ny zavatra iny. Mahonona tena fa aza manao fanao izao tontolo izao fa tsy voatery asoanao daholo izany. Lafo ny rehetra fa tsy hoe kory ny amin'ny fividianana zavatra ihany fa na eo amin'ny fomba fihetsika na fifandraisana aman'olona. Miezà manana an'ilay hoe ao anatintsika ny fanahin'Andriamanitra, ny tempolin'Andriamanitra sika dia tena hoe manana toetra araka ny sitrapon'Andriamanitra. Ny teboka fahatelo dia andray amin'ny tenin'Andriamanitra ihany tsika amin'ny epistily voalohany ho an'ny Koritianina voalohany toko 1 andininy 12 dia avy eo tonga dia mitsambikina eo amin'ny 12 sy 19. Izao vaky ilay teny eo hoe azo atao daholo ve ny zavatra rehetra. Ny zavatra rehetra azo atao nefa zavatra rehetra tsy mety andevosi ny zavatra na inona ianao. Zavatra rehetra izany tsy mahasoa avokoa. Mandrisika ny fijangajangana izay fahotana rehetra ataon'ny olona dia ivelan'ny tena ihany, fa ny fijangajangana kosa dia manota hiatra amin'ny tenany. Dia ozy izy ny teny soratra masina hoe mova tsy fantatrareo fa ny tenanareo dia tempolin'Andriamanitra, tempolin'ny fanahy masina. Atsipitra teny ity ry havana, indrindra ho an'ny olona rehetra izay efa manambady na koa raha tsy manambady fa miaraka amin'ny vadin'olona. Ny olona manambady moa izany dia misy mihitsy ny manana vady roa na telo. Tena sitrapon'Andriamanitra izany ry havana ary mamotika fiainana satria voalaza ny mihitsy fa miantra amin'ny tena ny fijangajangana. Fa ny fahotana rehetra ozy izy ataon'ny olona dia nivelan'ny tena, fa ny fijangajangana dia manota miantra amin'ny tena. Ka elao ry havana, raha mare izao teny izao ianao dia elao satria sitrapon'Andriamanitra. Raha kristianina ianao dia tsy mendrika tokony hanao an'izany.
misy zany zavatra tsy resy mihitsy raha tsy hamelona fandosirana dia anisan'izay any fitsangajangana ka aoka ary sika androso aoka sika raha nandray fanapahan-kevitra aoka tsy voafitaka miambena aza manaraka fanao izao tontolo izao fa miova amin'ny fanavaozana ny saina amantaranareo ny sitrapon'Andriamanitra dia izay tsara sady ankasitrahana ny marina. Alleluia, amen. Alleluia. Kasitraka sotra indrindra ny ranabavitsika aja tamin'ny ten'Andriamanitra izay nentiny tamintsika teto tamin'ity androany ity. Andriamanitra manankaram-pahasoavana ane hamaly fitianao ranabavy aja dia mitombositra dia mitombo fahasoavana amin'izay rehetra atao dia Jesosy hamaly fity. Mahireza foana amin'ny asan'Andriamanitra. Alleluia. Dia tahin'ny tompo ianao sy ny ankonanao. Alleluia. Romanina 12:20 andininy 2. Misaotra anareo koa mankasitraka an'izareo fa mampahiry an'izareo foana ny fankasitrahana izay ataontsika ireny. Alleluia. Romanina 12:20 andininy 2. Misy romanina dia ny fitondran-tena mahamendrika ny kristianina. Iza moa tsika reto? Isika reto dia kristianina, mpanaradian'ny Kristy. Izany hoe hoantsika izany ty afatry ty. Alleluia. Ny fitondran-tena, hitondrana ny tenantsika izany mamendrika ny kristianina. Andininy 2. Ary aza manaraka amin'ny fampifanaony izao tontolo izao fa miova amin'ny fanavaozana ny saina hamantaranareo sitrapon'Andriamanitra dia izay tsara sady ankasitrahana no marina. Alleluia. Aza manaraka amin'ny fanao izao tontolo izao. Rehefa tsy fanaon'Andriamanitra, ny ataon'Andriamanitra hoe izao tontolo izao dia izay ivelany Andriamanitra. Rehefa miteniny ao am-baiboly hoe nareo aza manaraka fanao izao tontolo izao dia manaraka ny fanaon'ny olona ankoatran'ny Israely. Iza moa Israely? Ny olon'Andriamanitra, ny taranaka voafidin'Andriamanitra, nametran'Andriamanitra ny lalànany. Ka ny isaky ny firenena, isaky ny foko samy manana ny fomba mampanaony, samy manana ny fanaony, samy manana ny lalàna mifehy azy, samy manana ny fomba mampanaony. Andriamanitra tena miteny amintsika aza manaraka amin'ny fanaony izao tontolo izao. Vao mivoaka ny Israely zany dia efa izao tontolo izao. Vao mivoaka ny Israely dia jentilisa. Rehefa miteny Andriamanitra rehefa miteny Andriamanitra izao tontolo izao dia matetika miteny momba ny jentilisa foana izay zavatra izay. Aza manao ny fanaony izao tontolo izao. Zany hoe rehefa zavatra tsy asian'Andriamanitra atao, rehefa zavatra tsy fanaon'ny zanak'Andriamanitra dia efa fanaony izao tontolo izao. Androany zao nareo be dia be nareo nanao zavatra fanaony izao tontolo izao. Inona ary zao no nataonareo androany? Inona zany zavatra nataon'olona betsaka indrindra zao androany nefa fanaony izao tontolo izao? Iza mba mahay an'izay? Be dia be nareo natsaka tanaty fandrika androany nefa ianareo kristianina. Dia mialatsiny aminareo rehetrarehetra izay ny fampiarabatra hatran'izany andron'ny vehivavy zany. 8 mars androany dia andron'ny vehivavy. Fa tsy an'Andriamanitra zany. Fanaony izao tontolo izao zany. Fanaony izao tontolo izao fa tsy fanaon'Andriamanitra. Ny 8 mars zany andron'ny vehivavy zany dia teneniko anao eto androany, zany fetin'ny vehivavy zany dia tena manohatra sitrapon'Andriamanitra. Inona moa ny 8 mars? Inona moa nankarazana ny 8 mars? Ny 8 mars dia nanomboka tany amin'ny tamin'ny 1900 firy hoe fandraisiko nao teo izy. Nanomboka tany amin'ny 1900 nijereko teo izy teo fa nanomboka tany amin'ny 1917 kamby izay.
tany a Russie no tany amin'ny sovietika tamin'izany mbola ry zareo sovietika netomboan'ny tantaran'ny valomarsa netomboan'ny tantaran'ny valomarsa dia ny grevy zany ny vehivavy fa hoe ohatrany tsy mitovy ny hitondrana ny lehilahy sy ny vehivavy eo amin'ny lafiny asa eo amin'ny lafiny fikarakarana na ara-tsosialy na ara-pahasalamana tamin'izany a dia grevy ny vehivavy dia ny zavatra ny takiany vehivavy tamin'izany a tsy ny hoe ny anatsarana ny karamany fotsiny na ny anatsarana ny fitondrana azy fa ny hoe hitovy zo amin'ny lehilahy dia teteny aminareo a zay ve ny sitrapon'Andriamanitra ny sitrapon'Andriamanitra ve teny hoe tamin'ny baiboly ny teny hoe mitovy ny zoan'ny vehivavy sy ny lehilahy ahoana ny ampitovy ny zoan'ny lehilahy sy ny vehivavy ao amin'ny baiboly zany tsy resika hoe fanambariana vehivavy ny fivavahana Andriamanitra tena mametraka tsara ny toeran'ny lahy sy ny vavy mihitsy ao amin'ny baiboly ry havana malala Adama aloha nataon'Andriamanitra dia hoy izy Andriamanitra hoe tsy tsara raha ilely raha lehilahy fa hitadiavako vady sahaza ho azy dia nasiany vehivavy be dia be mahasamihafa ny lahy sy ny vavy fa efa nataon'Andriamanitra mihitsy zany nataon'Andriamanitra mihitsy samihafa ny lahy na ny feo fotsiny ary dia efa tsy mitovy Andriamanitra hoy izy Adama tsy Jehova hoy izy Eva fa raha ohatra tokony hitovy a manao ny Eva manao ny Adama dia efa hitovy Eva nakaiza le raha zoarana teo fa mbola azoriko volombavako aoka aloha mbola manala volombavako ary Adama tsy mitovy ry havana tao amin'ny Adama no nesorina ny taolatehezany Adama no nesorina nanamboarana ny Eva zany hoe tsy nisy Eva raha tsy teo Adama ary Adama indray tsy ahajoro raha tsy eo Eva vady-panohana fa tsy tokony hitovy ny lahy sy ny vavy inona ny zava-dratsin'le hoe mitovy ny lahy sy ny vavy anomboka isako vavy maneno zany ny fomba fiteny anomboka ozy amin'izay vehivavy mitovy amin'ny lehilahy zay zay vitan'ny lahy dia vitanay nefa ny mbola misy kadradraka ohatrany mbola lehilahy ary misy kadradraka dada vakatsy mitovy ny zo atsika mitovy ny zo fa matahotra kosa zay raha mbola matahotra kadradraka nareo aza mbola miezaka hitovy zo amin'ny lehilahy zany manazava anareo zany satria misy zavatra fanao zao tontolo zao ataontsika le izy dia mahavariana androany be dia mihitsy fiangonana nyrotsaka na pastera na fiangonana mialatsiny malaelo indray zany nareo miteny resaka zany fa manao ny fanao zao tontolo zao ny fiangonana tsy mitovy mihitsy ny lahy sy ny vavy ary samy manana ny toerana nametrahan'Andriamanitra azy ny toeran'ny vavy tsy afaka ho alain'ny lahy ary ny toeran'ny lahy tsy afaka ho alain'ny vavy petera voalohany aloha manazavako anareo an'izany ndraiky tsika maky amina mandary sao dia verina manohatra boribory fotsiny petera voalohany nge vakitsika momba ny lahy sy ny vavy no azavako anao androany mbola maro fa io aloha ny anisa satria io zany hita androany hoe tafatotona tamin'io misy moa le tenin'Andriamanitra tafatotona tamin'izay mihitsy tetenareo hoe raha mbola nakalazan'izany nareo tamin'ity taonyity inona migrevy miaraka amin'ny vehivavy hitovy amin'ny lehilahy dia teneniko anareo fa diso tanteraka anareo petera voalohany toko 7 andininy voalohany ovakitsika vetivety ary toy izany koa nareo vehivavy manaikia ny vadinareo dia ahoana izy zao tontolo zao aza manaiky ny vadinareo zany tsika ndray vehivavy tsy mila lehilahy zany tsika tsy ampitambazan'ny lehilahy zany ampitambazan'ny lehilahy ahoana moa vehivavy malay tena le ty taizany nampaleo tenana vehivavy
ao amin'ny baiboly zao ny fitomboany mbola tsy nisy vehivavy niasa ny karama mitovy amin'ny lehilahy zany tamin'ny baiboly fa ny sitrapon'Andriamanitra ny lehilahy miasa mamelona ny ankonany anisan'izany ny vadiny sy ny zanany ary ny vadiny kosa maninona mikarakara ny ankonany anisan'izany ny lahy sy ny vavy ny lahy sy ny zanany ary toy izany koa ianareo vavy manaiky ny vadinareo voalohany indrindra ny vavy dia tokony anaiky ny vadiny ka zo inona moa zany loha zany le nitakianareo androany hoe tsy mila lehilahy tsonareo tsy mila vadinareo tsonareo fa mavita tena ahivy ndao ary mba ho voataonana fitondratena ny vavy izy na dia tsy amin'ny teny azy raha tahiny misy tsy manaiky ny teny rehefa hitany ny fahadiovan'ny fitondrantenareo amin'ny fahatahorana aleo ka ny firavanareo to zavatra ny ivelany toy ny firandrana-mbony na ny firava-bolamena sy ny fiakanjona vaoka ho toetra miafina ao am-po izay tsy mety loha dia ny fanahy malemy sady miata izay soa indrindra eo mason'Andriamanitra fa tahaka izany no niravahany vehivavy masina fahiny izay nanantena an'Andriamanitra sady nanaiky ny vadiny dia tahaka ny Sara izay nanaiky any Abrahama ka nanao azy hoe tompoko dia zanany ianareo raha mba manao soa ka tsy matahotra izay fampitahorana i Sara nanao tompoko any Abrahama nefa vadiny ina dikan'le tompoko andevony Abrahama ve i Sara vadiny tena tiany fa nanaiky kosa ny lahy sady nanaja anazy i Sara zany zao tsy nanakalaza valomarisa zany mbola iresaka n'io zatra ny teneny mampino mihitsy rehefa avy ao iresaka n'io zatra teneny mampino ampatsivanahy rehefa azafady indrindra dia vehivavy zany mila manaiky an'le lehilahy ary le lehilahy tsy hoe lasa mpanjaka ka hanao didiko fe lehibe fa feheziny tenin'Andriamanitra daoly na ny vavy na ny lahy andininy fafito ary toy izany koa ianareo lehilahy miarampy toetra aminy araka ny marina tsy hoe zany misy fomba zao ohatra misy fomba foko any Madagasikara aloha tsy teneniko le izy fa manjary hoe manana ratsy foko any Madagasikara misy foko anankiray aloha fantatra fa tsy haiko raha misy mihoatra an'izay ny lehilahy dia ohatrany hoe mpanjaka dia ny lehilahy rehefa eny an-dalana dia ny lehilahy tsy mitondra entana vehivavy no mitondra entana sy milanja zazakely mitondra zazakely sy milanja entana tonga any an-trano misakafo aloha ny lahy voko be mihitsy ny lahy dia hoan'ny vady aman-jany amin'izay ny ambiny sakafony eo tsy maintsy le lehilahy aloha ny vokisana misy mafy ny fiainana ohatra hena fefakilao fotsiny dia le lehilahy mihinana ny hena fefakilao fa ny vady aman-jana ny anana zany zao dia zavatra tsy mety zany tsy zany ho ny tena androatra oka ny aro lehilahy miarampy toetra aminy araka ny marina manajany vavy mendrika ajaina anareo vehivavy na tsy mitaky ny zo anareo ary nareo na tsy nakalaza valomarisa anareo mendrika ajaina anareo tsy mila hitondrana poankazy zany mba ajao zahay fa adidy ny lany manaja ny vavy ary sitrapon'Andriamanitra zany manaja ny vavy tahaka ny mety atao amin'ny fanaka malemilemy kokoa ny vehivavy dia efa napetraka Andriamanitra hatramin'izay mihitsiny fa fanaka malemilemy kokoa tsika zany samy fanaka fitondrana ny anaran'Andriamanitra fa ny lehilahy fanaka mafimafy kokoa ny vehivavy fa fanaka malemilemy kokoa ahoana ny tovin'ny zoan'ny fanaka malemilemy kokoa sy ny fanaka tsy malemilemy kokoa ary io hitanareo io zahanareo rehetra efa miteny an'ilay izy daholo fa be dia be zao da tia ariana amin'izay dia inona tokoa moa fa lasa takiany vehivavy aloha hitovy satria misy polisy vehivavy misy polisy lehilahy misy chauffeur vehivavy misy chauffeur ve lehilahy misy jiolahy misy jiovavy tozina aloha itoy amin'izay le izy ary izao misy tailleur angezabe mpanjaitra manandaza berabera azo mampirina voaketo le izy raha tsy tadidiko ny namorona ny pataloha dia mpanjaitra malaza be anankiray ny tanjo nanaovany ny pataloha mba hitovian'ny lahy sy ny vavy io tsy nisy mihitsy ndrano miadevitra hoe izary ao baiboly azo manao fitafian-dehilahy fa inana fitafian-dehilahy fa direo ny tantaran'ny pataloha fa ny tantaran'ny pataloha dia mba hitovian'ny lahy sy ny vavy
sahirana be io zany ny vehivavy fa tsofony rivotra ho sinsitsisa de alao atao mitovy de ohatran'ny lehilahy manao fipetraka ohatran'ny lehilahy tsy misy tsony amin'ny tanjaka zany fony de hitanareo amin'izay le fanaon'izao tontolo zao mitondra inona mitondra tsikelikely makany amin'ny tsy sitrapon'Andriamanitra de nitarika inona amin'izay le izy ozy izy le vehivavy hoe tsika tsy mila lehilahy zany tsony zany re zao ny lehilahy araiko ny toeran'ny lehilahy de mba hamerina vady koa de raha vavy mivady lahatra amin'izay de azagagy ianao raha mahita vehivavy manomboka solainy ny lohany ataony coupe garçon ataotry ny lehilahy fenony tatouage ny tenany lasa izy mandeha manao any amin'ny salle de musculation de inona amin'izay ny ataony de mba hiaraka amin'ny vehivavy aho izy izy za hitazona toeran-dehilahy ao anatin'ny tokantrano de fanambady amin'izay ny vavy sy ny vavy satria maninona naka fitoviana amin'ny lehilahy zany angiry amany de tonga amin'izay ny sarin-dà rehetrarehetra de maka vehivavy taka ny lehilahy maka vehivavy satria maninona mitovy ny zo de mitondra inona mitondra fahavetavetana eo anatrehan'Andriamanitra ko androany zany nareo androany nareo no nankalaza valo maro safarany aza mankalaza nyzany tsony amin'ny heriny satria maninona sitrapon'Andriamanitra eny ary fanaon'izao tontolo zao ary io tsy valomarisa ihany fa mifanaon'izao tontolo zany be de be sabinareo zao miteny inona mba hitana hoe zavatra fanaon'izao tontolo zao de lasa ataon'ny kristianina koa ohatra hoe inona re ohatra hoe Halloween zany zao fanaon'izao tontolo zao zany de mahavariana mpanompon'Andriamanitra de manao Halloween atao baiboly nisy an'izany krismasy tsy tapinareo mihitsy zay rehefa miteny an'izay fa za miteny anareo fa ny krismasy de fanaon'izao tontolo zao de nataon'ny kristianina ihany koa ny sapin mba azavao anaty baiboly reny za tenanao foana hoe aza amereo anitezerinareo mifandaran'Andriamanitra izao ro manohatra ny rehetrarehetra reny sy miteny hoe fanaon'izao tontolo zao reny de ny antsika eto baiboly ihany no miresaka Saint Valentin koa fanaon'izao tontolo zao de faharery pastera mivadina indray mpanompon'Andriamanitra manakalaza Saint Valentin nefa hoana ny tenin'Andriamanitra mivakitsika teo ny tenin'Andriamanitra mivakitsika teo Romaina 12:2 aza manaraka ny fanaon'izao tontolo zao fientin'ny mpifankaty renyle mijery renyle horoscope nake tsika ijery tenin'Andriamanitra daloha misy tenin'Andriamanitra meko anareo ty de am'izay mazava aminareo tsara avy atsika verina hitany izy Deutéronomie anga jerentsika Deutéronomie 9 andiny fasivika hatramin'ny 11 Deutéronomie fetin'ny laingy poisson d'avril de iny de mandainga lainga kely iza de manao an'izany daholo zange teneniko anareo fa donc tsika makety tenin'Andriamanitra de avy eo iverina iresaka momba an'izay zavatra rehetra nyresahanareo zay isika rehetrarehetra davary Deutéronomie 9 andiny fasivika hatramin'ny 11 ny amin'ny mpaminandy aminaran'i Jesosy andiny fasivy Deutéronomie 9 andiny fasivy rehefa tonga amin'ny tany zay omeny Jehovah'Andriamanitra anao de aza mianatra ny anao araka ny fahavetavetana ataon'ireo firenena ireo ohatra zany zao raha niala tany Madagasikara zany tsika misy fahendren'Andriamanitra napetrany tamintsika de tsy hoe tonga ty andafy ianao naizanaiza andafy misy ianao de anaraka ny fanaon'ny olona ianao fa fahavetavetana ny atrehan'Andriamanitra no ny tenin'Andriamanitra aoka tsy isy eo aminao izay mampandeha ny zanany lahy na ny zanany vavy hamaky ny afo satria Andriamanitra tsy nampanao an'izany raha mitondra ny zanany mampamaky ny afo any Madagasikara koa misy an'izany misy fomba zany hoe teraka le za de hampamakina afo
de hoe maninona resaka vitana le izy na manao fakatovana na mpanandro na mpanao skidy na mpanana ody na manao masim-bava na mpandalina amin'ny manao azy ho tsindrin-javatra na mpanao atsarana na mpanontany amin'ny maty fa fahavetavetany amin'ny mason'i Jehova izay rehetra manao izany zavatra izany. Aza fahavetavetany izany no androany Jehovahandriamanitra ao azy eo anoloanao. Aoka ho tanteraka amin'ny Jehovahandriamanitra ao ianao. Fa ireo firenen'ireo dia efa nodroahinao, firenen'ireo izay efa nodroahinao dia miaino ny mpanandro sy ny mpanao fakatovana, fa ianao kosa tsy navelan'ny Jehovahandriamanitra ao anao an'izany. Misy kristianina mbola mandeha manatona mpijery karatra. Hoe lasa ny vadiny dia mankany amin'ny mpijery karatra. Lasa izy amin'ny vadiko majery avanatiny iny dia. Fa noho n'izao tontolo izao, mandeha any amin'ny piskidy, mandeha amin'ny mpanandro, mitokitoky amin'ireny horoscope ireny. Misy olona efa kristianina, tsy samy voakan-drano tsy mijery kely ny horoscope. Inona olona zay aza scorpion, hay tany fa ny arabola dia etiety androany. Aza mandeha misy zavatra maromaro izay koa mba nijery andre mantsy taloha. Fa noho n'izao tontolo izao re mivavaha ianao petrao amin'Andriamanitra no avinao, dia na mifaninana amin'ny verso ianao na mifaninana amin'izy tsy olanao zany. Saint Valentin. Ifandom-bera. Zany nge izao tontolo izao daholo zany. Ary tena teneniko anareo fa io fankalazana anniversaire io ary. Zay zao manana namana, fiangonana namana. Na anniversaire io ary tsy ankalazain'izareo intsony zao. Dia tsy diso izy. Tsy diso izy. Zay rehefa tonga amin'ilay tena andreo ka ny marina iamarina. Masina iamasina ary marina mbola itoyanao ny marina ihany. Hita indray zao fa tsy fahamarinana ny mankalaza anniversaire dia tsy manao akory zareo. Ny fanaon'izao tontolo izao rehetrarehetra. Ilay tenin'Andriamanitra io nge ravana. Ianao nge vadinantsika vakeny ilay Romanina. Hoy ilay Romanina hoe aza manaraka amin'ny fanaon'izao tontolo izao fa miovava fanavoazana ny saina hamantarana ireo sitrapon'Andriamanitra dia izay tsara sady akasitrahana no marina. Inona moa tena hevitran'ny teny zany? Ny tena hevitran'ny teny zany dia izao ndikany hoe miovava fanavoazana ny saina dia izao amin'ny teny hafa hoe engane hihavaondray ny intelligence anao. Zany hoe oka hitombo faranita-tsaina, fahatakarana. Zany hoe mialatsiny misy fomba fiteny hoe dondrina, hoe dondrodondrina zany. Medondrina, mety tsy mahatakatra medombo zany ny olona. Fa aoka aiza izy teo miova amin'ny fanavoazana saina, oka hiavao ny intelligence anao, oka hiavao ny faranita-tsainao mba hafantaranao amin'izay inona ny tena sitrapon'Andriamanitra. Inona ny fandraisan'ny ohatra hoe inavy ireny finonom-poana fangaro amin'ny fivavahany ireny hoe alohan'ny mialatsiny aminareo rano voasina ohatra. Misy fiangonana zao mampiasa rano voasina dia tsy mivoaka an-drano tsy misotrosorona ilay rano voasina. Tsy ara-baiboly ireny, tsy sitrapon'Andriamanitra ireny. Fa fanaon'izao tontolo izao ireny nampidirina anatin'ny finoana any anaty fiangonana. Dia tsy mety. Raha vao ohatra lasa mialo amintsika io saina io dia tsy fantatritsika ny sitrapon'Andriamanitra. Ozy ny obolina toko fahatelo. Obolina toko fahatelo andininy fahatelo ambin'ny folo sy efatra ambin'ny folo. Sambatra izay olona mahita fahendrena sy izay olona mahazo fahalalana, fa mifandratona azy dia tsara noho ny fandratona volafotsy, ary ny tombom-barotra aminy dia mihoatra noho ny volamena tsara.
zany hoe raha vatsy eo amintsika zany ny fahendrena vokatry ny fanarahana ny fanaony zao tontolo zao tsy fantatritsika ntsony hoe inona no sitrapon'Andriamanitra. Averiko any amin'ny verinany amin'ny resaka hoe zoan'ny lahy sy ny vavy a teneniko anareo a tsy mora ny lehilahy maka toeran'ny vehivavy zany. Tena misy zavatra zany tena tsy vitan'ny lehilahy fa vitan'ny vehivavy. Ary misy zavatra ngeza be napetraka Andriamanitra eo amin'ny lehilahy tsy afaka ho raisin'ny vehivavy. Tadidinareo fa ny ray mpianakaviana, ny ray ny lehilahy dia mizaka zavatra ngeza be eo amin'ny ankonana. Tenareo tsara Eli mpisorona ny zanan'ny lahy nanao tsy nety, tsy ny zanan'ny lahy ny betesin'Andriamanitra fa izy. Nanao tsy nety ny zanaky Davida, tsy ny beaziny Davida tsara ny zanany. Davida tsy nanao ninina fa Davida ny voamongana teo amin'ny seza fiandrianany. Noho ny nataony izy no nataony zanany. Tsy ny vadiny Davida, tsy ny vadiny Eli fa i Davida sy Eli ny ray mpianakaviana. Aza miady zo amin'ny lehilahy zany nareo fa tsy zaka tsy nataon'Andriamanitra eo aminareo zany raha lasa nabavy malala. Zao ny nataon'Andriamanitra eo amintsika. Ho tena rany aza mety asiana zioka tsy atonona anareo a. Korintianina faharoa. Korintianina faharoa. Korintianina faharoa toko fahaenina andininy fa 7:10 ka hatramin'ny 9:10. Lovaka itsika amin'ny aran'i Jesosy. Aza mety asiana zioka tsy atonona anareo ikambanana amin'ny tsy mino. Zioka zany a dia zao ny omby asiana zioka. Misy an'itareo le hazo le poiron tsy valany iny a dia ry amin'ny sisiny anankiroa misy an'le ohatry ny zavatra karekare milatsaka mankeo amin'ny tendan'le omby. Iny zavatra lavalava iny zany ny atao hoe zioka. Ny zioka dia natao mba iarahan'ny omby mandeha amin'ny toerana mitovy. Mivily gauche dia miara mivily gauche, mivily droite dia miara mivily droite. Miasa tany miara mandeha mahitsy dia miara mandeha mahitsy noho ny inona noho ny zioka. Na dia te hivily noho ny zioka dia tsy maintsy miara-dalana. Andriamanitra tena sarotiny ary Paoly tena sarotiny tena hoe aza mety asiana zioka tsy atonona anareo ikambananareo amin'ny tsy mino. Fa betsaka ny kristianina mizaka zioka izay tsy atonona, tsy mety aminazy, tsy napetraka Andriamanitra. Tsy ingeravana, tena korao fa tsy ingeravana efa maro ny didin'Andriamanitra tena tandrematsika. Dia raisinao hoe ampiana ny en'izao tontolo zao. Zay zao tamin'ny nitsy nampianatra. Rehefa mivavaka nareo na tena tian'Andriamanitra ao inona dia mivohay ny atokotany, dia aza manao kapa, dia mijoroa amin'ny tany dia mitodia ny atsimo izay sa ny avatra sa ny andrefana sa ny tsy tadidiko intsony dia manandrata tanana. Fa avany amin'ny atsimo sa avaratra sa tsy anana avany no misy miainga ny herin'Andriamanitra. Dia le dika le tsy mikiraro tonga dia ny courant mantsy ratsika mahatonga ny olona maty ny courant azo vaiko anareo ty. Mahatonga ny olona ray maty ny courant, io courant 220 io tsy tokony hafaty io. Fa mihinana fotsiny io. Fa mahatonga ny mafaty raha vao tsy mikiraro tsika no tratra ny courant ny tanatsika ery ka tsy mikiraro tsika fa tonga dia tany no eo dia mahatonga ny olona maty mamakivaky ny vatan'ny olona le courant dia hatra anatin'ny fony hatra anatin'ny lalan-drahany midina any amin'ny tany dia maty. Zay mahatonga ny olona maty. Fa raha ohatra ianao manao kiraro sendra makaikitra kely dia voakaikitra kely fotsiny fa tsy maty. Fa mahatonga ny olona maty tsy mikiraro. Zay napaten'ny na misy rano na amin'ny tany. Zay napaten'ny le pira Claude François iny nanolo ampoly rehefa mbola lena tsy mikapa tsy manao kiraro dia tonga dia zay. Dia zay ny ampianarana tsy manao kiraro amin'izay le hery avy any ambony hery ny laina ary tonga dia midina dia mamakivaky ny vatanao dia milatsaka amin'ny tany. Zany hoe hivavaka zany no isaky ny amin'ny telo maraina ankoatran'izao vavaka ataontsika izao zany dia raha mbola tambatra amin'izany vita zany vavaka fiambinana amin'ny 12 alina.
de asiana revaindray aloha ifo amin'ny telo maraina aniny nahaka vibration nefa le vibration tena zany Andriamanitra hoe ao amin'ny jaunina ao amin'ny obolona tokopafiry dia alaivo vibration tsy nisy zany aza mety asiana zoga tsy atonona anareo ikambananareo amin'ny tsy mino fa inona ny raisan'ny fahamarinana sy ny fahotana inona nefa inona be dia be ny zavatra fanaon'ny olona efa zary lasa fahotana jerinareo be dia be zao ny fiangonana mety mbola misy fiangonana manisy le fandraisana fanasany tompo iny tena divay misy fotoana divay mbola mahery mihitsy avy mandray fanasany tompony loatra ny somary ohatry ny jaunjaunina kely daholo ny vehivavy tsy sarotra misoso ranom-boaloboka fa tsy divay misy alcool avy eo ny ambona fandraisana koa solon'ny loolona zany dia rehefa dia zany mindahiny tompo daholo fa maninona ary zany avinarevana zany to inona ny fandraisan'ny fahamarinana sy ny fahotana tsy misy inona ny ombonany mazava sy ny maizana tena tsy misy kristianitsika nefitsika te aomby dia misy an'ireny le karazana bracelet izay efa masin'ny mpimasy ireny amidy misy izy ohatsy ny ruban menamena zay misy izy fakambakana maintimainty na gris na marron zay misy karazana le fakambakana inona moa ny antondre zavatra iny mahampalahelo anahy mihitsy mahita pire évangélika manao an'iny le cordon menamena iny mba jerareo iny andika le cordon menamena iny fa iny dia fangalana onde positive zany hoe fangalana hery fangany tsy ny herintsika tsy ao amin'ny Jehovah Andriamanitra inona ny fampidirany mazava sy ny maizina misy an'ilay devoly atao hoe Baphomet efa hainareo ngamb'izany misy ohatrantsika ihany hoe ny anjely dia misy ny atao hoe Mikaela misy ny Gabriela sy ny sisa fa ny satana koa dia manana anjely mainty ary za tena mitenareo fa io anjely mainty eo anosy atao ery amin'ny toerana ambony ery io mitondra ozona ao Madagasikara io misy zavatra be ao ambadika ireny fa izao iny moa teneniko teo sy tadidiko le tiako tenenina very iny moa teneniko farany teo le olona re mba nisy natadidy fa ohatra somary very kely tena le resaka anjely mainty teo le Baphomet ny devoly manana anjely raha ty amintsika zao zany anjely pita zany hoe pita io Baphomet io dia zao mamelaza ny olona zay mekohaka amin'ny satana dia mahazo baiko io Baphomet io amelaza ny olona dia io Baphomet io rehefa io ny ankofana dia matetika artiste mpilalao sarimihetsika mpitarika mpanao politika rehefa te hahazo laza dia mekohaka sy mitondra fanaritra eo amin'io Baphomet io dia tonga dia malaza dia misy mpitendry gitara amerikanina zay tany amin'ny tamin'ny 1920 tany na ohatra zany mpanao jazz malaza be izy io nampalaza n'io lehilahy io mba fantatrareo ny tsy fahaizany mitendry gitara izy tsy mahay mitendry gitara fa mifaniriny mba mpitendry gitara malaza dia olona farak'izay tsy mahay mitendry gitara fa tena mitendrinao fotsiny le gitara mandeha dia ho azy eo amin'izay ny tanany dia mamoaka diska dia be mijery be dia lasa mpanaka reny be noho n'inona tsy noho ny fahaizany
fa no fekofany teo Baphomet dia me Baphomet ohatran'ny hoe Andriamanitra zany zao raha manositra dia manome antsika ositra dia mba nosora ny Baphomet koa dia tsisy mandeha amin'izay loany zany gitaran'izany olo zany fa dia tiany olona mihaino azy dia misy producteur tonga dia mamoaka diska tonga dia misy miantso izy andeha hanao fa dia Baphomet zany olona te azy na zahatra tsisy dikany azy ny ataonao tadikinareo zany teteniko ty misy olona tsy hitanao mihitsy tsamveranga dia malaza ary amin'izao fotoana zao miasa mafy mihitsy io Baphomet io satria maninona be dia be ny olona te alaza dia malaza tonga dia malaza ianao tonga dia mahomby ny zavatra ataonao resaka zavatra resaka manao mampiomehy manao mihirahira dia makeo amin'ny Baphomet matetika artista ny tena tratra dia inona ny atao eo amin'ny Baphomet mitondra fanatitra inona ny fanatitra entana ny tenanao fanahinao amidy ny fanahy dia atakalo laza sy voninahitra dia be ny olona lancé no ninona dia misy zavatra mampiavaka ny olona io mety zavatra ray fotsiny ohatra mety feo fotsiny mety fomba fandi fotsiny fa fomba ty mety tsy denakay zany fa nosora Baphomet dia lasa fandi maneran-tany ataon'ny olona rehetrarehetra tsisy dia tsy manao an'iny feo kely iny ohatra azonareo le izy dia ny tena mampalelo anahy dia zao mahita mpire évangélika manatona ihany koa ny Baphomet dia za tena mitenareo fa betsaka amin'ireny hira mampitomany atsika ireny hiran'ny olona mire évangélika nanatona ny Baphomet tsy matoky an'Andriamanitra ntsony tsy mahandro ny fotoana an'Andriamanitra nandratan'Andriamanitra azy dia any amin'ny Baphomet anao vetivety kely dia jerenareo tsara fa misy olona be dia be zao indrindra amin'ny Facebook tsika io io Facebook io raha mahitinareo misy olona manao zavatra tsy dia hitanao zany hoe inona ary ny dikan'ity zavatra ataony ity fa be followers be mpanaraka tena misy tena makabaditra tena misy tena hoe super ina moa le fomba filaza tena tsy takatry ny saina satria maninona nahazo an'le fanahy izy dia misy olona zao le vakambakana kely teneniko anareo reny matetika ty andafy rehefa mandinika ao anareo fa veriko anty reny olona mitana poste ambonimbony sy dia manana ny vakambakana kely iny daholo ao ampiasan'ilay zao feno olona manana an'izy ary zany matetika mantany an'izareo foana ina ho any dikan'iny aty izy mampahomboka rehefa manana ny tianao dia tena tonga dia efa pozitifa daholo ny zavatra ataonao tonga dia tena mety daholo ny zavatra ataonao mahazo promotion ny chef ao ampiasan'ilay misy an'ireny daholo misy namako izay restaurateur eto akaikinay mandroso ny restaurant zany tena miparitaka ny restaurant zany olona any dia manao an'iny koa izy dia inona ny problème inona ny tena olana ndray reny loha tsy olana satria izay ny safidiny fa ny tena olana ry havana dia zao be dia be koa ny pasteur te ahazo olona dia lasa manao an'ireny ozy izy le pasteur ozy izy le piskidy afrikana malaza be ina moa ny nationalité an'izay piskidy malaza be zay izy malaza be mihitsy zany piskidy zany io piskidy io naisy amin'ny piskidy malaza indrindra eran-tany mpamosavy dia zao mba teny iranga io be dia be eo izy amin'ireo pasteur reo be dia be amin'ireo pasteur hitanareo mahavory be reo zany nanome pouvoir an'ireo zany hoe ny afahan'le olona zany lasa nantory-teniny ary tonga dia sy zavatra ataony tonga dia tena mahazo pouvoir avy izy ndry pouvoir avy any amin'izy avy any amin'ilay ratsy satria maninona satria tia omby zany efa miteny anao Andriamanitra manana ny fotoanany amin'ny fotoanany anandratra anareo amin'ny fotoanany anandratra antsika amin'ny fotoanany Andriamanitra misy ny fotoana famoazana tsika tsy mainky raha mba faniritsika firavana tsy efa mba olona 200 ndray mijery an'ity fandarana ity 5 taona ihany tsika izao nanao an'izy ity fa tsy mba zany no matetra any amin'ny vady fa teneninay anareo manana ny fotoanany Jehovah ary rehefa mahita anareo izay dia mbola faly be foana
io iaina maheno soa, io ifabiola, io makrina, alleloia. Mbola nareo alohany ao zao nareo mbola tadidinay daholy, tsy ho any amin'ny bafo me mihitsy zay hoe mba ho akatra 500 ny jery ty fandarana ty, na de maniry raha hoe mba hiparitakera-tany. Tsy fiavana. Aloha tena Andriamanitra, Korintana faharoa vakitsika teo 4 andininy fahafiry izy teo, andininy aza andininy faefatra amby folo. Aza mety asiana zioga tsy atonona anareo ankavanareo amin'ny tsimino. Fa ina andraisa amin'ny fahamarina sy ny fahotana. Ary ina ny ombonany mazava sy ny maizina. Ary ina ny fanarahan'i Kristy sy Beliala. Fantatra hoe zany Beliala zany. Beliala zany tsy anarana. Tsy anarana hoe nom propre zany. Fa adjectif zany. Mpamaro toetra zany. Zany hoe Beliala zany dia voalazany tena dikany hoe Beliala dia zava-dratsy. Na hoe ratsy indrindra. Inona moa zany ny tsara? Jehova. Inona ny ratsy? Ny devoly. Dia zay rehetrarehetra voafaritra ao anatiny atao hoe Beliala daholo zany ny zavatra ratsy rehetrarehetra. Kristy mahafoaka ny anarana anankiray tsara. Zay mahatonga zay inona moa ny fanarahana Kristy sy Beliala? Kristy anarana anay mavonjy, fa Beliala famaritana ireo ratsy rehetrarehetra. Dia voly Satana, Losifera, Belzebuba rehetrarehetra ao anatiny daholo. Inona ry havana ny fanarahan Jesosy amin'ny Beliala? Ary inona ny raisan'ny anjarany mino sy ny tsy mino? Inona ny ikambanana ny tempolin'Andriamanitra amin'ny sampy? Fa za mitenanao, be dia be zao ny tempolin'Andriamanitra tafiditra ny sampy. Be dia be. Misy nareo mila mandinika tsara. Misy zavatra, ny zavajavatra rehetrarehetra. Zany mahatonga antsika tsy dia manisy zavatra. Hoe eto amin'izao fandahantsika hoe zavatra resaka symbole na zavatra resaka otrotro zany. Fa reny misy dikany daholo. Amin'ny fotoana mbola tsy ahafantarana hoe inona mba dikany hoe inona ny idiran'ny sarina tanam-bokivoky misy biby lava miantona amin'ny resaka farmasia. Inona no idiran'ny resaka maso ila amin'ny marika ny zavatra ny olona rehetrarehetra zao. Misy diatanany Beliala ngereny ry havana. Diatanany Beliala. Dia na toko politika na anarana sosiete no zany, raha vao misy any sarina maso dia misy zavatra mitselatsela sarina masoandro hoe sarina maso ilany Beliala. Dia mahavariana fa misy logoana fiangonana, logoana Beliala. Satria efa tsy izy tsony no mifidy an'io ka. Ianao amin'ny fotoana ianao mifampiraraha amin'ny Satana na amin'ny ampahany na manontolo, tsy ianao tsony manapaka an'io, fa na ny logoanao ary izy ny devoly io ny atao tiany. Misy dikany daholo reny. Misy dikany daholo reny. Misy zao teneniko anareo akanjo robe pastoral ana pastera misy sarina lacroix. Izinareo tsara ty fantatrareo tsara fa ny lacroix mivadika dia symbole satanika. Ny lacroix mivadika zany hoe le lavandra eny ety ambony dia le fohy any ambany. Dia jerenareo nefa be dia be zao ny robe pastoral hoe manaraka tendance. Dia eto amin'ny tanana eto misy sarina lacroix. Dia le sarina lacroix rehefa mipetraka ny tanany lava ny ambony, ao zany lava ny ambany dia fohy ny ambony. Nefa ny pastera mampiasa an'ilay izy isaky ny miteny dia mitana micro mitsangana ohatr' izao, dia ny tanana tsy maintsy manazavazava zavatra ohatr' izao. Ravana malala, ianao dia ohatr' izao dia ty. Dia inona zavatra mipotra? Lacroix mitsimbadika. Fa zany tsy takatry ny olona, fa zany efa i Beliala. Efa diatanany Beliala zany. Inona ny idiran'ny Kristy amin'ny Beliala? Ny olona mantsy tsy mandika akanjo tsy miteny reny ry havana, miteny reny tompoko. Beliala sy Kristy mitambatra reny.
nareo mety mbola tsy nandiny zay dia mandinika an'izany ary io dia misy zavatra tena misy tena eviny daholo ny zavatra rehetrarehetra io teneniko anareo hitanareo ny atsika nge misy eviny hitanareo moa sigla atsika io ndazo nge asehoko anareo io io amin'ny sisiny kely io ity amin'ny sisiny ity ndazo nge asehoko anareo ity ny sigla atsika ity ny ohatrany hoe mba logo atsika reo io dia nidikan'io misy zavatra anankiroa io dia misy zavatra anankiroa sarina lelafo io azonareo sarina lelafo anankiroa dia sarina lelafo miodidina ny tiana mivady tenina dia misy afo mirehatra eto dia iodidina anodidina sady azava no anazavany manodidina io akirady io misy dikany daholo reny ny zavatra rehetra atao za zany ny teny atsika manao hoe tena andaotsika tsy anavaka andaotsika tsy aka zioga andaotsika tsy aka zioga efa ampefika ny ziogan'i Jesosy maivana ny ziogan'i Jesosy fa tsy mavezatra fa za mety asiana zioga tsy atonona anareo kambananareo amin'ny tsy mihina zao tsika eto dia jerenareo tsy manisy zavatra be dehibe zany tsika ampy atsika fotsiny ny rahan'i Jesosy ampy atsika nahafatesan'i Kristy tsika tsy mila mampiasa sira zany hoe afafazo amin'ny tranonareo ny sira dia feno fanamasina ao an-trano tsy mila an'izany tsika ny fanamasina zay tsy hitatsika fa inotsika miasa atao anatytsika ifitirana andehananao fanadinana ka nazo 27 tsy nosorona ranovoasina zany tsy nisotro ranovoasina iny niala teto fa ampy aminazy ny rahan'i Kristy mikorinao anatiny zay tsy hitany maso ny fahinony ampy atsika zany aza manaiky asiana zioga tsy atonona atsika ry havana aza manao ny fanaony zao tontolo zao aza manao ny fanaony zao tontolo zao aza manaiky voatarika anao ny fanaony zao tontolo zao betsaka ny zavatra tiana lazaina fa ampy angambo zay mila fa voarainareo zay aza manao zavatra rehefa tsy amin'Andriamanitra dia aza atao inona zao misy fotoantsika avy mamaky fahoriana dia asiana afo mirehatra eo amin'ny tokony ambaravarana dia hoe amin'izay tsisy lolo manaraka fa manana ny fanan'Andriamanitra tsisy lolo manaraka anao zany ao an-trano dia asivy labozia mirehatra foana fa tsy tiany matoto atsio izay anao délivrance an-tranonao dia roatsika matoto dia tsy misy azany aza-piana anjefa asivan'le menaka emboka manitra eny fa tsy tiany ny fanaratsy iza ny teninareo an'izany tsy misy an'izany aza vela asiana zioga tsy atonona anareo kambananareo amin'ny ratsy ry havana androany ny lesontsika dia zao hoe aza manaraka amin'ny fanao zao zao fa miova amin'ny fanavaozana ny saina amantaranareo ny sitrapon'Andriamanitra fa taro ny sitrapon'Andriamanitra eto ny zioga koa izy laovilia dia mianara amiko halleloia fa malemy fanahy sady tsy miavina poa dia ahita fitsarina ny fanahinareo ianareo famora ny ziogako maivana ny entako halleloia ho Jesosy ay ny tompany antsika menakavy inao fa voarainareo efa lasa ny lerantsika efa tonony zay lerantsika izay afriny zay tsika ny teto efa tonony zay mino fa voarainareo ny afatra mivavaka mandrakariva dia ampy atsika ozy rodinina manao ny marina manao ny sitrapon'Andriamanitra halleloia misy olona zay zao tena niko anareo tena nahampalahelo ahy mihitsy ny ty zavatra ity tena ty zany zavatra nahampalahelo olona mpivavaka ty olona tena niko anareo ty narary izy nisy hoe ohatra hoe nisy namosavy dia nisy naratra misy fery be teo amin'ny tongony ina zavatra nataony nisy nanoro mialatsiny aminareo am'teny zavatra hoe maka malotona lika zany dia io malotona lika iny amainina tsy hoe amainina alleloia amainina fa atao maina atampiampy dia atao maina dia entina amin'izay dia dorana dia iny dorana dia atao ny setrokino iny atao eo amin'ilay ala dia tsy tia mosavy fa kristianina nefa zany fa tsy tonga ao an-tsaina hoe andao atao délivrance fa misy olona manao dia manangona malotona lika any an-dalana marikoriko zany sady matsiramina fa zay le zavatra ninon'le olona satria maninona efa zatra mampifangaro ny zavatra zay an'izao tontolo zao sain'Andriamanitra sady mivavaka ny Jesosy eo
dia le malotsona alika dorana ihany dia satria misy hoe zany no tsy tiany mosavy. Inona diran'ny Kristy sy Beliala? Zavatra ratsika zany milalao maloto zany drefany. Inona diran'ny Kristy sy Beliala? Tsy misy. Ary tena nisy zatantareko anareo zany a, olona fantatray zany. Mahatsiravina mieritreritra an'ilay izy. Hotoron'ny tain'ny tompany isika rehetrarehetra. Mino fa voarainareo zany. Mino fa voarainareo izay lesontsika androany izay. Tsy misy idiran'ny Kristy sy Beliala raha tianao hanjaka ao anatinao Kristy, anatin'ny tokantranonao Kristy, dia aza mialatsiny fa nyteny zavatra ohatra hoe maharikoriko anareo fa izay zavatra misy a fanafangaron'ny olona amin'ny Kristy sy Beliala. Tsy miaraka Kristy sy Beliala, tsisy ifandraisany, dia andao tsy ampifandraisitsika. Efa ampy antsika ny zokan'i Jesosy e. Mitandrina sabatsika, tsy mihinana kisotsika, tsy mihinana zava-padinitsika, mitandrina fahamasinantsika, efa ampy antsika reny rehetrarehetra reny. Dia andao tsy haka zavatra mihoatra itsony. Ho tahin'ny tompo. Zao ny ataontsika anatin'ny tirity, hiritsika miteny hoe za Jesosy a, tena azo soratana ntsony lodinina. Ino sika teneniko teo, alefantsika tirity a, dia andeha tsika iteny hoe hiara mandeha aminao a Jesosy. Alleluia. Ny fanaovako ny sitraponao hiarahako a mandeha aminao. Ho tahin'ny tompontsika rehetrarehetra misaotra ananabavy Ihaja tao anatin'izay toritenina finaritra izay. Tahin'ny tompontsika rehetra.
Jesosy tena hiara andeha aminao tokoa zay Jesosy tsy amin'ny fianarahana n'izao tontolo izao fa amin'ny fanaovana ny sitraponao. Sotra Jesosy malala. Iraina ny anaranao Andriamanitra tsy toa. Jehovah Andriamanitra ray maherinay izay mampianatra anay isan'andro ny lalakalehanay. Misaotra Jehovah Andriamanitra satria tena tianay tokoa ianao ary tena momba sy mitantana anay ianao. Misaotra betsaka Jesosy misaotra ny amin'ny fanahinao masina izay manolontsaina anay isan'andro ary mitaridalana anay eo amin'ny fahamarinana. Mandeha anay tsikelikely mandroso makany amin'ny fahamarinana mba hahatonga anay hiamarina trany dia hiamasina foana ihany koa amin'ny fiavianao Jesosy. Misaotra ny amin'ny teninao, misaotra ny amin'ny retim-panomponao izay tonga teto nandray ny fampianarana. Misaotra ny amin'ny zavatra rehetra Andriamanitra rehetra. Taio izay tsirairay avy reto fa tsisy andeha hanafangarongaro zavatra hafa aminao amin'ny filazantsara Andriamanitra. Arovy amin'ny fampianaran-diso, arovy amin'ny hevi-diso sy ny fanaony izao tontolo izao zay. Fa tsy mety amin'ny fanomponanao zany, tsy mety hafangaro. Aza vela mandray zioka izay tsy atonona anay zay Jesosy. Fa arovy amin'ny finonom-pona, arovy amin'ny tsy fahalalana, arovy amin'ny tsy fahiran-tatsaina ihany koa. Fa oka hitombo hiavao amin'ny fanavoazana ny saina mba hahafantaranay ny sitraponao Andriamanitra. Ampianaro anay ny sitraponao, ampianaro anay izay tokony atao, ampianaro anay ny mety. Saotra Jesosy malala. Dia raza saotra sy voninahitra ny ho anao hatramin'izay dia mandrakizay. Betsaka mety tsy voalaza anay Andriamanitra, betsaka mety tsy voalaza anay Jehovah Andriamanitra, fa petraka eo ampelantananao amin'ity androany ity. Zay rehetra tsy voalaza anay mihoatra lavitra noho izany anay Andriamanitra ho ataonao. Tahiony tsirairay avy izay tonga teto meo fitahiana, meo anjara fahasoavana Andriamanitra izay mba mendrika ny tsirairay avy. Dia tahio aza velanao ory ny zavatsoa, aza ataonao anan-java-mahory. Fa izao fotoana lany izay sakrifisy ngeza be avy amin'ny tsirairay avy izao Andriamanitra, ianao any hamaly fidisy hanonitra avy zato eny. Dia raha laza saotra ho anao izay voarehetra, izay teny rehetra voatory teto, dia tsy mba azo ny devolon-tsaingoana sy angalarina. Fa nivozana fafy dia hamoa avy zato eny any am-pon'ny tsirairay avy. Amin'ny anara maherinao Jesosy Kristy tompony sapatana angatahana an'izany. Halleluja. Amen. Ivavaka ao amin'ny firenena raha nabavitsika Sylvia amin'izao fotoana izao. Ao ve raha nabavy Sylvia? Afaka miteny ianao raha ao. Tsy ao raha nabavy Sylvia, vavaka raha nabavy Soameva ve ao azafady? Tamin'i Jesosy pastera, tamin'i Jesosy antsika menakavy, dia mbola miaraka vavaka antsika ivavaka. Ry Jehovah ray malala tompony sabata ao, indela sy misaotra anao zay. Makasirika mankatena tamin'ny tombonandro, mankasirika tamin'ny firazantananao Jehovah Andriamanitra. Fa anao Jehovah Andriamanitra nondraka amin'ny teninao, izay nafaky ny fanomponao teto Jehovah Andriamanitra. Misaotra sy mijeranao zay Jehovah Andriamanitra ray malala. Mankasirika anao zay Jesosy malala ao, fanomezanao toroteny, mitory ny hatsaranao, mitory ny fitiavanao Jehovah Andriamanitra. Mankasirika mankatena ray malala. Mifonana koa zay Jehovah Andriamanitra raha nisy ny ataony atsika miaraka amin'ny sitraponao. Mamelana erikaika mamindrafo aminay Jehovah Andriamanitra. Ngety zay Jehovah Andriamanitra. Avy ny teninao zay Jehovah Andriamanitra. Enganetsika mpiendry fotsiny zay Jehovah Andriamanitra. Fampiendry fakatoa Jehovah Andriamanitra ray malala ao. Izay Jehovah Andriamanitra zay ny teninao teto. Tsy hoe ka pastera anova olona Jehovah Andriamanitra, fa ny teninao manova olona.
manova olona mba andray fanafo Jeovahandriamanitra miteny zay nalefanao teto androany iny. Ampaheriny malemy Jeovahandriamanitra ampiakany ny tanolotra. Tera sy laza ho anao Jeovahandriamanitra iray malala tsara indrindra o. Tsy mahay manova olona zay Jeovahandriamanitra iray fa mitorina tsara anao sy filanzan-tsaranao. Koa dia anao manondraka zany teninao zay nalefanao teto Jeovahandriamanitra isa tokantrano tsirairay. Ataonao sabatra moalena ampony tsirairay avy amin'ny eny teto Jeovahandriamanitra o. Enganezay Jeovahandriamanitra o. Mifanaja ny rehetra Jeovahandriamanitra ny mpivady rehetra Jeovahandriamanitra o. Ara-masinao atrano tokantrano fa tsy adidony lehilahy ny vehivavy Jeovahandriamanitra iray o. Esory Jeovahandriamanitra amin'izao fanarana zao tontolo zao zay kristiana Jeovahandriamanitra o. Aheneny zay Jeovahandriamanitra o. Ity ho lalanay Jesosy malala o. Aoka tsy zakany zoganao, tsy zakany zoga tonga Jeovahandriamanitra fa anao tonga zoganay Jesosy aho. Zay kristiana rehetra manao anao foana Jesosy malala o. Mifonay nateanao. Hitanao zany Jesosy malala ny fanaovanay ity valimasa zany. Engany atovena toy zany fa androany mafataranay fa tsy fatao zany. Zay rehetra tsy fatao Jeovahandriamanitra mba tsy fataonay tsony takan'izay tsy manotona Krismasy Jeovahandriamanitra o. Tsy mankarazany Krismasy tsony Jeovahandriamanitra o. Engany mba ohatran'izany fety mandalika tsy araka ny baiboly Jeovahandriamanitra mba tsy ataona kristiana Jeovahandriamanitra iray o. Jesosy malala o. Tsy hidirany Belial aminao Jeovahandriamanitra. Tsy hidirany Belial aminao Jesosy malala eo fiainanay. Koa Jeovahandriamanitra tantany tsy dindindra ireto zanakao. Izay antsanao satria ho teninao Jesosy a. Ho teninao Jeovahandriamanitra iray malala o. Ny zanako lasa ny tanako ako adidiko ihany. Adidinao zay rehetra Jeovahandriamanitra iray malala o. Tiako za Jeovahandriamanitra izay mitondra mivavaka ho an'ny firenenay Madagasikara. Anao Jeovahandriamanitra malala Madagasikara-nay Jeovahandriamanitra o. Anao malalavanay sy namanay Jeovahandriamanitra o. Mbola maro manao foana Jeovahandriamanitra o. Mbola maro tsy malala ny marina Jeovahandriamanitra iray malala o. Ny fanahy masina anao ny kasany fony tsirairay Jeovahandriamanitra iray o. Engany hiaraka aminao ireo Jeovahandriamanitra ihany ao fanjaran-dratsy Jeovahandriamanitra o. Ampiko Jeovahandriamanitra iray fantana amin'ny Jeovahandriamanitra iray o. Ka sy ho tananareo malahelo Jeovahandriamanitra misy tsy manampoana Jeovahandriamanitra o. Nazo ny cyclone ny dirany domoza Jeovahandriamanitra o. Ampahirety ireny Jeovahandriamanitra iray o. Ampio izy ireny Jeovahandriamanitra iray o. Fa anao ny malala izany. Anao Andriamanitra nakaiky sy ny lafo Jeovahandriamanitra iray malala o. Matoky sy manantenanao zay Jeovahandriamanitra tokony sabata o. Mampasitrika mankatena Jesosy Kristy iray malala tsara indrindra o. Alleluia. Amen. Alleluia. Mankasitraka indrindra ny nanavavy-somefitsika tanatin'izay vavaka matsiro izay nentiny ho an'ny firenena. Dia zay dia Andriamanitra manakaipasoavy namaly fitianao nanavavy-somefa dia tahin'ny tompo hatrany amin'ny asan'Andriamanitra. Ho tahin'ny tompo amin'ny asanao sy ny fiainanao manontolo. Dia tahin'ny tompo tsika rehetrarehetra tapitreto ny fandarantsika. Raha mbola sy tongany amin'irao lanitra Jesosy ka tahin'ny tompo mbola salama somatsara sy velonay tsika rapitso dia rapitso ilay tsika dia efa ioneto amin'ny 7 ora sasany maraina. Alleluia. Rapitso amin'ny 7 maraina aloha azafady miaraka amin'ny mampionnareo amin'ny vavaka maraina. Rapitso amin'ny 7 maraina. Dia amin'ny 7 sasany alina miaraka amin'ny tenako sy ny ekipa vaovao hafa indray hitondra tenin'Andriamanitra amintsika eto. Tahin'ny tompo daholo ary tsika rehetra rapitsika mioneto akiradio.radio12345.com akiradio.radio12345.com afahanao miononjapeo akiradio dia tahin'ny tompo daholo ary tsika rehetrarehetra rapitso indray voninahitra dia hoan'Andriamanitra misaotra aminareo naharitra neno hatramin'ny farany. Halleluia. Amen.